Ampahafantariko anao an, fa matoa ianao manana an'ity signe anankiray ity an, dia manana ADN ana mpanolana ianao fa mbola tsy dominant izy fa recessif fa hivadika dominant tsikelikely izy rehefa travailler-nao. Ohatra ianao mahita vehivavy anankiray, hoe manao maillot de bain na manao akanjo fohifohy, na mampisehoseho vatana dia tonga dia te hanao be, dia fantaro fa tsy ilay vehivavy ny olana akory fa ianao an manana soritr'aretina, manana areti-mikiky mangina izay antsoina hoe fanolanana, efa ela no tao anatinao fa izao izany ilay izy vao mipoitra. Ohatra ianao izao mahita vehivavy anankiray hoe Vao mahita vehivavy ianao tonga dia mangetangetaka be. Ny vehivavy na manao robe ny bebeany tamin'ny ady lehibe voalohany, confirmation amin'ny bebeany tamin'ny ady lehibe voalohany ary ny olona mahita vehivavy manao robe na hoe mahita vehivavy manao maillot fa ianao mahita vodim-behivavy dia mahita nonom-behivavy dia efa eo ambony fandriana ianao dia efa mieritreritra savony. Dia ny olana amin'izay dia tsy ilay vehivavy fa ianao. Dia ny azonao atao amin'izay dia manantona psy na manantona maillot dia anontaniana hoe firy nareo ny ao na manantona tobin'ny karamalatsa dia anaovana angaredona. Satria Adama sy Eva alohan'ny nidiran'ny fahotana, alohan'ny nanotany dia tsy nahafantatra hoe miboridana izy. Fa rehefa niditra ny fahotana vao tonga saina izy hoe aika tsika miboridana. Ka noho izany dia fantaro hoe inona ny fahotana nampidirinao mahatonga anao mahita olona miboridana dia tonga dia te hanao. Sao dia hoe ilay fahazarana mijery youtube ilay youporn ilay eo ambany fandriana ilay tsisy mahita rehefa amin'ny alina rehefa matory ny ray aman-dreny dia atao atao volume bas ilay izy. Sao dia io fahazaranao mijery youporn io no mahatonga anao vao mahita vehivavy dia te hanao be na mangetangetaka na tonga dia dangitra be. Dia mandra-pavitan'ny délivrance anao aloha dia aza mandalondalo matetika eny amin'ny piscine, eny amin'ny na eny amin'ny maternité satria feno vodin-jazakely hita hita mibaribary eny, aza mandalondalo eny fa andana aloha mankany Afghanistan ny vehivavy any misarona hatraty hatraty any aloha mety aminao mandra-pahatonga an'izay hoe délivrance totale anao izay. Avy eo indray ianao miteny hoe ah lehilahy ohatry ny alika, tsy mbola nahita na alika anankiray ary aho niteny taminay vehivavy hoe mampite hanao be ndry, mampite ahongakongana be ndry. Tsy mbola nisy alika na anankiray ary niteny anay an'izay. Ny alika ary mbola misaina noho nareo. Ka noho izany aza aza mitady excuse. Fa rehefa hoe mpanolana dia assumeo.